Tena misy ary iainan'ny ankizy malagasy ny erisetra any an-tsekoly. Saingy tsy dia resahana loatra, nisy tokoa ny fanadihadiana fa notontosain'ny fikambanana imaso vo Madagasikara momba izay tany amin'ny sekoly tao Toamasina sy ny teto Antananarivo. Mila soroina tokoa izy ireny satria manjary lasa toetra raikitra ao amin'ny ankizy ka misy fiatraikany amin'ny fiainany. Iara ny erisetra an-tsekoly ny 350 ny ankizivavy raha toa ka 350 kosa izany ho an'ny ankizilahy. Araka ny fanadihadiana notontosain'ny fikambanana imaso ivo Madagasikara tany anivona sekoly eto andrenivohitra sy tao Toamasina. Tena misy tokoa ny erisetra ny an-tsekoly eto Madagasikara saingy tsy resahana loatra izany araka ny nambaran'ity fikambanana mpiaro-ny zon'ny ankizy ity. Enjana indrindra satria iny izany rehefa batibatiana foana ilay ankizy, io na ny ankizy samy ankizy mifanala fotsiny arany a, satria misy ankizy maresy kokoa dia misy ankizy matanjaka kokoa ny personnalitéany, dia lasa rehefa batibatiana lava dia lasa entiny amin'ny fiainana, lasa takaitra amin'ny fiainana mandra-pahalehibe ary izy. Dia eo izany eo koa indraindray ny mpampianatra mihitsy koa no teny a, sinareo na mahita ny ampianarana any rehefa botakely ianao dia botakely a misy ana teo. Ohatrany hoe ho an'ny olona izany normal nefa ho an'ilay ankizy iarany izany a tena mety misy manimba ny estime de soi ilay izy dia lasa marefo izy. Eo koa ny erisetra ara-batana rehefa kelikely ny ankizy indrindrindra ny tena misy hoe izay a le rehefa mifampikapoka ny ampianarana na dia tsy mamono be milako be rehefa ilay mikapokapoka ireny dia efa erisetra ara-batana. Nandrososo-kevitra entina iadiana sy isorianana ny hendrika erisetra an-tsekoly ny fikambanana. Mi-préconiser hoe tsara misy valoriser. Izay moa nahatonga anay hoe manao sport izany satria ny sport valorisant ho an'ny olona no manao sport na ho an'ny vatany na ho an'ny saina. Fa izy fotoana izay nanao atelier dessin, dia moa dessinateur dia nanao atelier dessin izay dia manao sary ny ankizy. Dia izay foana antenenay hoe misy valoriser ianao izany dia rehefa valoriser ianao dia tsy mila an'ilay erisetra intsony ianao. Moa rehefa valoriser ianao a dia na misy ohatra hoe raha toka hoe botakely foana satria izaho botakely dia izaho foana nataon'olo anahako a fa nangeza be ohatra zao raha efa matoky tena be a dia tsy manina anahy intsony natenain'ny olona raha hoe adikina tavy be misy mbola miakaza foana tsy marafo amin'izany a tsy tezitra amin'izany intsony. Fa rehefa marefo ny personnalité dia lasa tafiditra ao anatin'ny hetsika entina manentana amin'ny ady ofisoroana ny erisetra an-tsekoly ny atrik'asa izay hototosain'ny fikambanana imaso ivo any Toamasina ny 2 novambra ho avy izao. Eo koa ny teatra radiofonika sy ny torolalana momba ny ady amin'ny erisetra an-tsekoly. Fa ny tena lehibe dia ny hetsika ara-panatanjahantena tournoi fitaratra izay endrika lalao baolina kitra andraisan'ireo mpianatra anjara.